Faritra Atsimo Madagasikara, 2 Jona 2024 ao Tolaniaro ao amin'ny foayan'ny Conflacour, iarahana amin'ireo ministera tompon'andraikitra, ireo olom-boafidy any amin'ny faritra Nosy sy Androy, ireo bentanàna, ny solombavam-bahoaka, ny loholona, ny governoram-paritra sy ireo mpisehatra malagasy rehetra amin'ny fampiroboroboana ara-ekônomika sy ara-tsosiala any Atsimo. Fotoanandoha lehibe ho an'ny fampandrosoana ny faritra Atsimo Madagasikara. Lohahevitra voalohany, fampandrosoana ara-tsosialy, fototra-avitrasa eo amin'ny sehatry ny fahasalamana, ny fampianarana, fampandrosoana ny vehivavy sy ny tanora. Lohahevitra faharoa, asa fanajariana, lalana, herinaratra, fametrahana vahaolana mahakasika ny famatsin-drano. Lohahevitra fahatelo, famongorana ny kere, fahaleovantena ara-tsakafo, fiarian'ny vahoaka ary fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana. Lohahevitra fahaefatra, ny fandriam-pahalemana. Fotoan-dehibe hifanankalozan-kevitra sy ara-misalaha 20 Jona 2024 ao Tolaniaro ao amin'ny Conflacour. Napetraka ny fanamby ary isika rehetra no hiaraka narina ampandroso sy hanova ny tantaran'ny faritra Atsimo Nosy. Ny sakamasy zany dia nosafidiany mihitsy satria sady tsy mamokatra kinany izy, tsy misy atratra izy, tsy dia maro bageda izy, tsy maro balahazo izy, dia alao ho azy mihitsy izay vokatra 40 tonnes na collecte na figue de barbarie zay. Zay tonga dia vola mivantana zany hoe any amin'ny 20 tonnes 72 millions d'ariary zany ny vola hiparitaka mizarazara fa tsy miparitaka ny vola hiditra ao anatin'ny fokontany anankiefatra ao Sakamasy. Izay koa dia mividy mivantana any amin'ny olona. Tena ataony mihitsy zay mampakely ny mpanelanelana. Izay koa dia manome vidiny tsara ho an'ny olona rehefa izy ny manafitra any amin'ny orinasa. Manaraka tompoko. Izay dia niezaky ny nanao voly ananambo manaraka. Ary ny zaran'izany maimai-poana ho an'ny olona izay maka ao Atsiombe. Anisan'ny nahazo tao anatin'izany ohatra ny Sisiko Atsiombe nomenay fotsiny. Ny fangatahana fotsiny aminy dia hoe ataovy amina toerana azo karakaraina izy. Rehefa vokatra ny moringa dia tiliana ihany ny toerana. Raha toa ilay izy ka certifiable bio dia tsaratsara kely ny vidiny. Io koa tonga dia vola mivantana ho an'ny olona. Malahelo fotsiny azo milaza hoe rehefa nanao fanentanana izay tao anatin'ny telo taona dia faritra hafa no reaktifa kokoa zany tao amin'ilay izy. Dia somary taraiky ny tany amin'ny tsika fa za mino fa rehefa miparitaka izay dia tsy maintsy ny faritra Atsimo ihany tena hisitraka an'io voalohany indrindra. Efa nandrana koa izay nanao fambolena zatrofa fa ho fangatanay dia mba mangataka tantsoroko izay amin'ny fanaovana fikarohana na amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy any amin'ny ministeran'ny fikarohana fa mbola tsy voafehinay tompoko no mikasika ny fambolena ahoana ny atao raha amboly ary mety zatrofa mahafaly ansisy. Le amin'ilay fangalana anazy lasa carburant. Ny faritra hiasanay dia miainga avy any Mananjary, Farafangana, Anosy, Tolanaro, Atsiombe, mipakatra ny Befandriana Sud. Fa ny tena misy ny maro dia amin'ny faritra Androy. Ny olona izay voakasiky ny tetikasa ny orinasanay dia any amin'ny 500 sy iray alina any farafahakeliny. Ary ny toerana izay voavoly azo izay narovan'ny olona no le hazo ahitan'ny olona tombontsoa dia any amin'ny 212 000 hectares any. Ohatra amin'izany zao ny sakoa gasy na ny marola izay fangalan'ny any Afrika Atsimo le voa mba hanamboarana ny toaka amarola manana ny UBDP mihitsy ny tsika. Ary izay mieritreritra fa tokony ho patrimoine mihitsy ilay izy fa firenena vitsivitsy fotsiny sika no manana an'io. Indrisy anefa fa tapahan'ny olona ilay izy anaovan'ny olona charbon. Izay zany dia ny fangatahany dia hoe mangataka amin'ny MED izay na ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy hoe ndao re jerena ahoana ny atao ambolena ny sakoa na ny marola. Dia mba tokony ho lasa tsaratsara koa ny vidin'ny angalanay azy any amin'ny mpamokatra fa ny tambon'izay ahena ny ministera ny redevance à la collecte sy à l'exportation. Fa rehefa ohatra ka misy tombony ho an'ny olona ny olona ihany miaro an'io tsy mila mpiasa-panjakana mijery an'io tsy mila ilay mpandraharaha mijery an'io voly io fa ny olona ihany dia efa miaro an'io hoe misy tombontsoa miditra ty tsy azo tapatapahana fotony indray misy olona tompony.
fotony roa misy olona tompony. Zay eny tompoko. Ny farany a dia ny sakana angambany. Ny sakana ho an'ny orinasanay zany dia zao, avo loatra ny masoko arenan'ny menaka vokarinay. Ny orinasa antsika nefany a dia manao vokatra biolojika. Izay zany ny tena itiavan'ny mpanjifa ny ivelan'ny orinasa, ny vokatry orinasa Fileolina dia ny qualité menaka mivoaka avy ao atsimo, izay vokatry le toetany maina sady mafana, dia izy biolojika. Ny olona nefa dia indraindray amin'izy io dia misy avo loatra ny redevance à la collecte sy à l'exportation izay ampiarina amin'ny vokatra anay. Manaraka koa dia misy produit izay tokony ho agricole nefa lasa produit forestier le izy, dia lasa manalava ny fiakaran'ny taratasy rehefa manao ny fanondranana. Ary ny loza manambana ny CAP-nay dia ny valala. Valala satria rehefa ampiasa insecticide ny IFVM dia misy risque mihitsy ny ho tonga any amin'ny produit anay, dia rehefa tsy bio zay dia mikatona. Ary ny loza efa tena miatra dia ny moustiquaire izay imprégné, izay zarenany amin'ny olona, tsy voafehan'ny olona mihitsy ny hoe avy mikasika an'iny dia mikirakira vokatra, dia tonga any le molécule dia tsy bio tsony ny produit anay. Ny mampagaga anay nefa dia le firenena izay mizara an'le izy tsy azo ampidirina ny amin'ny mihitsy ilay molécule ao anatin'le moustiquaire. Saotra tompoko. Saotra indrindra tompoko. Mbola misy famelabelarana anankiroa mbola hoentina eto anatrehantsika eto ka ny manaraka Andriamatoa Sylvestre avy eo amin'ny orinasa Saveur Fumée. Mba fitinana raha mety tompoko raha ohatra ka tafiditra. Andriamatoa Prime Ministre, nareo manamboninahitra sy vely sy miaramila manatrika eto, tsy ho ataoko lava ny anahy fa ny Saveur Fumée dia manodina ny vokatra ny hazandrano, trondro moa zany marimarina kokoa, izay ahodina ho fumée, tsy haiko mandika anazy amin'ny teny gasy moa zany, dia ny tena moa dia nianatra manokana momba ny sehatry ny ranomasina sy ny manodidina, rehefa mihoatra ny 10 taona mahery angamba zay no misehatra tanatin'izay tontolon'ny ranomasina sy ny jony zay, ary nahita fa misy potentiel be aty amin'ny faritra atsimo na resaka trondro. Raha tsy teny fotsiny tsika tsy eto amin'ny faritra Anosy na amin'ny faritra Androy zany lavanono zany dia tena misy tokoa ny trondro. Ary ny fahitana an'izay ary rehefa nisehatra ihany araka ny teneniko teo amin'ny sehatry ny ranomasina sy ny jono nandritra ny taona maromaro dia nahita fa misy valeur ajoutée tokony trandrahana. Ny tanjon'ny orinasa moa zany dia araka ny tenenana zay mampiakatra bebe kokoa ny valeur ajoutée, manome asa eto amin'ny faritra sy ny manodidina ny toerana anaovana collecte, manao ihany koa tohana amin'izay hoe manana traikefa amin'ny resaka jony zay dia manome tohana ara-teknika sy fanoroana ihany koa ny vondron'ny fotony ary mameno ny gapy ao anatin'izay rehetra zay. Ny vokatra dia amin'ny ankapobeny dia poisson fumé, fumage à froid. Ny fumage à froid dia tsy mihoatra ny 30 degré ny hafanana ao aminy mba tsy ho very ny valeur nutritive ao anatin'ilay sakafo. Ary ny anay dia ny trondro dia jonoina mivintana fa tsy harato paisse à la ligne, amin'izay mitazona kokoa ny hatsaran'ny trondro. Efa ao emballage sous vide ny trondro, ny vokatra, ary efa misy an'ilay code barre sy ny packaging zay efa miezaka moa zany amin'ny maha orinasa madinika anay, dia manao ihany koa ny vokatra hafa mba hanatrarana an'izay kalitao zay. Ny vina dia ny eritreritra ho avy dia mba ho havoafehy ny tontolon'ny tsena ato anatiny sy ny misehatra nasionaly ary efa manakaikikaiky an'izay amizao satria raha ny demande misy dia efa miakatra dia miakatra. Ny vina amin'ny antonony ezaka moyen terme dia aty amin'ny tsena Ranomasimbe Indiana. Tamin'nisy fotoana mbola nisokatra ny vol La Réunion Fort Dauphin dia mifandrombaka ireo olona avy any La Réunion mividy an'ireo poisson fumé. Ny poisson fumé dia be da be ny tsy voatery olona matra thon ihany fa manana an'ireo trondro tsara kalitao tsika, ny vivanaux, cabot, mero sy ny
rouget zay tsara nofo ary tsara valeur ajoutée araka nyresaka teo. Ny fijery lavidavitra moa zany dia mba hivelatra amin'izay sehatry ny mondial leran'izao tontolo zao. Manana ny engagement ihany koa ny orinasa saveur fumé dia ny fanajanany zay tontolo iainana ndranomasina sy ny jono tompona andraikitra zay. Miady ihany koa satria reny olona reny dia manentana ny mpanjono anjono satria misy mividy le vokatra dia ny sasany amin'ireny mijanona ho an'le mpanjono sy ny fianakaviany mba hanampy anazy amin'ny sakafo. Raha mahita antsika amin'ny remarque kely ambany eo, rehefa natao ny fandinihana ny olona mipetraka amin'ny toerana any amin'ny zone littorale na any amin'ny zone côtière aty amin'ny faritra atsimo dia tsy dia ianjadiany tsy fanjari-sakafo ambony loatra raha ampitahana amin'ny olona aty anaty tanety satria mbola manana trondro, manana vokatra andranomasina ireo ho ataony sakafo raha hay mitrandraka an'ilay izy. Ny engagement fahatelo ngamba zay tsy voasoratra ohatra ny tapaka any ambany an'ilay izy dia mamaly ny velon-drano fahavalon'ny filoham-pirenena dia ny fijerena manokana ny tanora sy ny vehivavy satria anisan'ny betsaka ao amin'ny mpiara-miasa ao amin'ny orinasa sy ny mivantana sy ny tsy mivantana dia vehivavy sy tanora. Ny vision moa zany dia mba ho sangany anisan'ny voalohany amin'ny eto amin'ny faritra ato amin'ny eto national moa zany eto amin'ny firenena amin'izay transformation indrindra amin'ny fumage à froid ny resaka produit de mer manaraka zafady. Chiffre kely fotsiny ngambany ny chiffre d'affaires eritreretina dia hitantsika eo any amin'ny 800 sy 500 tapitrisa ariary. Mbola kely ny voka ny famokarana satria mbola 12 hatramin'ny 15 tonnes isan-taona. Dikan'izay eo amin'ny 2 tonnes isam-bolana eo dia mbola azo lazaina fa kely ary manana eritreritra zay hampiakatra an'izay satria araka ny teny teo ny demande fa kosa mbola betsaka ny fitohana ara-materiely ary mino aho fa isy fampiresahana ihany koa ministre ny MICA zay iarahana amin'ny ODOF. Adiniko ny teny teo fa ny orinasa saveur fumé dia nahazo toana tamin'ny tetikasa fiarina ary nahazo ihany koa toana tamin'ny tetikasa miary zay miaraka amin'ny projet PIC. Misy olona 200 no fianakaviana mpanjono sy ny olona mipetraka manodidina ny ranomasina zay miara-miasa aminay ihany koa araka ny hitantsika amin'ny sary io ilay formana packaging sous vide. Dia ny zavatra lehibe hita dia ny rehefa misy ny ohatran'ny langouste malaza aty amin'ny faritra Anosy sy ny faritra Andohay fa ny toerana zay misy collecte-na langouste dia misy économie madinidinika miteraka any amin'ireny tanàna madinika tanàna mpanjono reny ary zay ihany koa ny tanjona hoe hiteraka économie madinika raha tsy teny ny tôbila mandeha maka ny trondro any dia mitondra ny PPN ny olona any amin'ireny tanàna reny ary miteraka épicerie madinidinika eny an-dalana eny ary miteraka économie micro entreprise moa zany fitenena azy. Mino fa tsy niotra le 3 minitra misaotra tompoko. Misaotra indrindra tompoko ary ny farany marana anazy Andriamatoa Remanjafy Fitazavo avy amin'ny orinasa Taza Production anao fitenenana tompoko. Miomana ihany koa ireo olona zay manana fanontaniana na faneho-kevitra amarana antsika n'izao fotoan'izao rehefa kelikely. Anao fitenenana tompoko. Misaotra tompoko. Andriamatoa Premier Ministre sy ianareo olo-manakaja civil sy miaramila, tompoko vavy sy tompoko lahy, miarahaba tompoko. Avy amin'ny Taza Production ao Ambovombe Androy, Remanjafy Tazavina zay fantatra koa amin'ny hoe Taza moa. Miorina ao Ambovombe ny toeram-piasana efa amin'ny 4 taona ao Ambovombe tena ao amin'ny ivon'ny fahasahiranana sy zao antony février eto zao fa dia miarahaba mamerina koa ny fisaorana ny fitondram-panjakana manana an'ity programme ty satria mahakasika ny Taza Production manokana izao fikasana sy faniriny fitondrana ary ny fitondram-bahaolana izao. Ny antony nahatongavana tao moa zany dia araka ny raha mahalala hoe misy resource ihany ao fa tsy hita na tsy dia mamaly izay tokony hatao amin'ny mpiarabelona ka ny ho famahana olana mihitsy amin'ny mpiarabelona zay nahatongavan'io orinasa io ao ary ny ho fanomezan-danja zay rehetra nomen'Andriamanitra mba ho fotom-pivelomana ary ho loharano-karena. Zay le zavatra nitondra anay
ary ny ato piscine ao araka izay efa voalaza teo moa zany hoe malaza amikareka nefa mba misy valeur ihany ny ao androy ao. Vokatr'izay ny zavatra hita izay mba vita moa zany ny fanodinana ny voanjo ho diberam-boanjo. Azo lazaina hoe tsika no nitondra an'io teto Madagasikara voalohany ny diberam-boanjo izay manana ny maha izy azy any amin'ny faritra any amin'ny toerana Mandroso. Toy izany koa ny fanodinana ny katsaka mba hahafahana mitahiry azy. Zany hoe le endrim-panodinana natao zany dia ny hahafahana mitahiry ireo vokatra sendra mandalo ao androy mba ho azo tehirisina sy hampiasaina ao anatin'ny taona maromaro. Dia nanaraka izay koa ary asa mandraharaha ao amin'ny toeram-piasana ny amin'ny fanodinana ny kinagna ho menaka kinagna indrindra fa ny extraction à froid izay azo lazaina hoe tsika ihany koa no nitondra io teto Madagasikara mba hampiakatra kokoa ny valeur ajoutée ny kinagna. Ny kinagna izay fantatra fa hoe isan'ny zavamaniry mahantoka ny hafanana ary azo ianteherana araka ny efa voalazany tao moa zany nanana naha izy azy ihany izy io tamin'ny colonisation fa nitsahatra nanomboka tamin'ny 1970. Tsy vitan'le menaka ihany fa ao ireo vokatra vita avy aminy toy ny pommade na ny sérum na ny savony ihany koa aza izay mikendry ny fahasalamana. Raha misy zavatra be dia be koa moa zay fa tapoka ny fanomanana azy. Ao ihany koa moa zany izay mba vita hatramin'izao ny amin'ny fanodinana ny mangahazo ho gary. Misaotra antsika rehetra izay mandray ny gary ho zava-dehibe eto amin'ny tany sy ny firenena tompoko. Ary ny hamaranako azy moa fa angamba mety sao dia ho tapitra izany raha tsy diso inona ny zavatra ilainay ao amin'ny toeram-piasana io dia tsy inona fa ny izay mba tokony ho fanatsarana indrindra ny packaging satria isan'ny antoka lehibe amin'ny fahalafosana fa indrindra ny antoka ny valeur eo toerana. Dia toy izany moa ny fanatsarana na ny toeram-piasana fa indrindraindrindra izay angatahana amintsika rehetra tompoko raha mba vokatra aty an-toerana ihany no ilaitsika ho aty an-toerana dia mba izay tsy vita aty an-toerana tompoko no ampidirina. Ary sosokevitra moa zany manoloana an'izany dia ny amin'ny mba ho fanamorana ny fandoavana hetra fa matoa zahay madinika tsy fananam-bola zay dia mba hahafahanay mandoa hetra ao anatin'ny taona fa tsy ny fiscal tratrariny iny. Ka ho fehiny tompoko dia zao marina fa madinika zahay kanefa maro anisa eto amin'ny firenena. Izay no ilazako hoe raha ireo madinika maro anisa ireo no tsara tohana azoko antoka fa ho avy mamirapiratra iny industrialisation eto Madagasikara. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy. Misaotra makasitraka amin'izany famelabelarana mahavolomboly tokoa Andriamatonga Manjafy avy amin'ny Taza Production. Misaotra antsika rehetrarehetra santionany any zao tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ny zavatra mety vokariny ny sehatra tsy miankina hoentina hampandroso ny faritra atsimo Madagasikara. Tonga amin'ny fotoantsika ahafahantsika mametraka fanontaniana. Handray fanontaniana vitsivitsy tsika ho atao série 3 na 4 dia amaly ireo olona tokony andraikitra izay voakasika izay dia tsy voatery fanontaniana ihany misy ihany koa ny faneho-kevitra fa anjarantsika ny mamitina anteny tsirairay avy matoky ihany fa indreny ireo solombavam-bahoaka sy lo olona rehetrarehetra ary sika rehetrarehetra izay manana ny azafady atombokontsika amin'ny bentalana aloha ny fanontaniana voalohany. Anao ny fitenenana tompoko. Ya. Manaja anao Andriamatoa Prime Ministre makasitraka atsika rehetra nivon'ity colloque ity. Raha nandinika ny tenanay zany dia faneho-kevitra no ataonay eto zany makasika ny orinasa Route Tokyo satria eto Fort-Dauphin zany izy io raha sitrakareo. Ataoko faran'izay fohy zany fa ny fomba hitondrako azy dia ho azavaiko aloha ny heverina hoe tombosoa zany azo avy amin'ity orinasa ity dia azavaiko ihany koa ny heverina hoe olana sapa hita eny anivon'ny vahoaka mikasika ny orinasa fa fohy fa tena tany saiko dia ngavanareo mba anaraka satria mety halaky ny fanazavana anazy. Voalohany zany ny mety ny heverinay ho tombosoa moa zany dia
2% no engana am'le ristourna, resaka ristourna zany. Amin'ny ankapobeny 42% budget-nay zany dia ristourny orinasa Rio Tinto KMM. Manodidina ny 900 millions d'ariary ny vola azonay isan-taona, zany hoe 4 milliards 500 millions FMG avy amin'ny ristourna. Dia voaray soamasara zany io. Dia manaraka an'izay ny orinasa KMM moa zany dia maro ny mahazo ristourna aminy dia commune telo zahay. Ny commune ny Fort-Dauphin Ampasinampoana dia mandromondromotra. Ny commune zay hitrandrahana 30%, Fort-Dauphin 15%, dia Ampasinampoana zany zao 15% ny faharoa, dia ny région satria zay moa tiako tondrana fanjavana 30% koa zany. Zany hoe zany ny faritra anosy dia mahazo 1 milliard 800 millions d'ariary. Zay zany mikasika ny tombosoa amin'ny resaka ristourna isan-taona io. Ny manaraka an'izay dia mikasika ny fitaovana zany ny orinasa Rio Tinto KMM dia mandray anjara amin'ny lafiny ara-sosialy. Fitiniko fa fitaovana an'ireo afaka quartier zay hitrandrahany Salamé, Ambinany be, Libanona. Dia manaraka an'izay koa dia manampy koa izy amin'ny alalan'ny projet contrat programme misy fikambana telam-polo zany ampina zay omena fitaovana ampina fambolena sy fiompiana andrakaraka zany io. Fitiniko fa azafady fa sy fanazavana. Ankoatran'izay dia manampy ihany koa izy amin'ny resaka fotodrafitrasa fototra, manamboatra manasara ny bloc sanitaire sy ny bassin lavoir zay satria noho ny fisian'ny KMM dia manana le orinasa pôle intégré de croissance zany Fort-Dauphin. Izy le manao fanadiovana eto an-tanàna hitasika amin'izao fotoana zao dia efa nanao ihany koa moa KMM efa nandalo teo mandany any amin'ny 40 millions d'ariary farafahakeliny zay lefa mivantana any amin'ny fokotany mba ho fanomezana asa le vahoaka any anaty fokotany sy mandalo amin'ny commune ny vola mikasika an'izay. Manaraka an'izay fa voaresaka teo moa zany le resaka solaire zay oatoato isan'le éolienne sy solaire io dia ny orinasa Rio Tinto KMM koa dia mana contractant maro zany mpandraraha zany zay mahazo tombosoa amin'ny orinasa KMM. Azo lazaina izany satria eo le resaka hôtel sy resaka commerçant zany dia tena miroborobo tokoa ny asan'izy ireo satria ary misy fiatraikany any amin'ny varotra satria angamba mety 2,000 any angamba na 500 farafahakeliny ny sakafo andrahoina isan'andro efa mety efa 20 taona na 10 taona angamba zay na mety mahery. Zay ny amin'igny. Ny ato amin'ny ilany indray ny orinasa Rio Tinto KMM dia misy an'le port io vokatry ny orinasa io aloha zany dia mampanahelo ny maro satria hita fa mbola lafo ihany ny vidin'entana ciment zany 40 000 ariary 36 000 ariary na dia efa nisy an'ity port ambany aty dia mbola lafo ihany 40 000 ariary. Ny manarak'izay dia sahirana asika satria sy dia misy loatra ny fiara-miasa fa mieritreritra hoe le miara-miasa amin'ny KMM ny hitako misy olana fa sy dia KMM loatra satria ny CMA CGM reo dia tena ataoko hoe fitadiavam-bola angamba gn'ataony satria vetivety moa zay nandoa 34 millions d'ariary tamin'ny CMA CGM dia mahavita sekoly nandoa 20 millions d'ariary teo alohan'io nefa efa nazo note du conseil dia mbola sainte fiaran'ny zareo misy. Ny mampitaraina ny olona dia mikasika ny jirama satria ny jiro zany dia mivoaka avy amin'ny orinasa KMM kanefa lafo be ny jiro. Zay ny tena mampitaraina ny olona. Mikasika ny rano manana ny pompage ny KMM madio sara mangasakasaky ngany vahoaka zany sy mahafapo anazy sady iarasaka malala moa am'izao vetivety tapaka sy dia mandeha loatra ny rano ary sisy pression isaky ny atoandro zany. Zay tena mampitaraina ny olona zay. Ny manaraka an'izay dia miakatra ny vidim-piainana satria misy manambola etsika regny fanorenana sy regny fikatikata regny dia nefa na misy zay visy zay par rapport amin'le vahoaka madinika zany ary na misy koa zany jirama miakatra dia sy mahazo koa ny olona any amin'ny BDB ny olona sy mahazo rano sy fitraka rano sy ziro sy rano noho ny fitaran'le tanàna ary noho ny fiakaran'le noho n'le problème ny ety BDB zany le olona tonga eto Fort-Dauphin dia miteraka olana ary miteraka sy fandriam-pahalemana zavatra zay taperiko am'izay ngamba. Ny farany dia farany zany dia ny tena mampanely ny olona koa sy afenina zany dia le mbola manantena hazo an'le 8 milliards d'ariary zay heverin'le olona fa mety mahery zay ngamba zay 8 milliards fa hoe mbola sy azo noho tamin'le fanaovana an'le DUP eo le olana eo ka io moa zany le hoe nakanany le hoe fahinda amin'ny zedo le olona dia mbola hatram'izao dia mbola problème Fort-Dauphin mbola sy afapo zay fa diso fikaltevana ny vola azonay dia tena miteraka olo ary zay ny tena hitako hoe mahatonga an'le sy filaminana zany amin'izao fotoana zao ary
noho izany satria miasa arbity ny tanàna amin'le fandrosoana io a dia fahatrany amin'ny 200 000 ariary ny mètre carré ny tany eto. Dia zay zany le fantaina mipetraka dia hoe le 2% zay nataon'ny fanjakana vegny sy ampy dia fa mietrehitra hoe ilaina le orinasa fa mila saraina zany dia ampy ve le tombosoa isika miara-mahita amin'ny fandrosoana mety mila ampiana ihany koa. Misaotra tompokolahy makasitraka tomboky vava. Misaotra indrindra tompoko. Omeko any Andriamatoa Zafindrafaka ny fitenenana azafady. Zafindrafaka filohan'ny filakevim-pitantanan'ny DBM, Andriamatoa Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta, tompoko vavy sy tompoky lahy. Ankoatran'ireo voalazan'ireo tompona andraiki-panjakana teo aloha dia tiako ny manamarika fa ny fitondrana dia nanokana vola ihany koa ho an'ny sehatra fizahatany eo amin'ny $6 millions eo. Izy io dia entina anampiana ny mpandraharaha eo amin'ny lafin'ny fanofanana an'ireo mpandraharaha dia eo koa ny fanatsarana ny tolotra ho an'ny offre touristique zany eto amin'ny faritra misy ny aty atsimo. Dia ny farany dia ny fampahafantarana sy fisotonana an'ireo mpizahatany mba ho avy hitsidika ny Madagasikara. Zany dia amin'ny alalan'ny voalohany amin'izany ohatra hoe ny fandraisana anjara amin'ireo salons internationaux, eo koa ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao na marketing digital dia azony ireo mpisehatra angatahana izay famatsiam-bola izay. Ny famatsiam-bola dia tantanan'ny DBM eo ambany fiahin'ny ministeran'ny fizahantany ary koa ny vola azo dia mahatratratra amin'ny $20,000 isaky ny mpitsitraka raha manaja ny fepetra izay misy eo amin'ny fahazahoanan'io famatsiam-bola io. Dia ny condition hitondrana azy dia misy participation, misy contribution ny bénéficiaire na ny mpitsitraka eo amin'ny 10% eo, 100%. Soratritra Andriamatoa Zafindrafaka tena tombontsoa lehibe mihitsy zany ho an'ny fizahatany eto an-toerana. Omeo tompoko nomena ny Andriamatoa Sombavambahoaka. Maro ny andro. Mba fitinana kely ihany azafady. Misaotra amina fitenenana. Ho an'ny miarahaba ny PM sy ireo mpiaradia aminy ary sika rehetra ato mivory. Ny azy zany dia mivantana amin'ny sy ny fiompiana. Sombavambahoaka Sombavambahoaka avy amin'ny district'ny Bekily. Raha resaka fiompiana sy fambolena zany, district Bekily no sompitry ny faritra Androy. Na fambolena balahazo, na fambolena voanjo, na fambolena vary. Ao no fototra. Ka ny tiako tenena zany dia tokony hisy fanodinana ireo voanjo ireo ho lasa menaka. Hisy fanodinana ireo balahazo ireo ho lasa lafarinina. Fa raha ohatra ka tafita io tsy misy ny halatra anatin'ny district'ny Bekily. Hitako araka ny sarina petran'ny ministre ny défense eto fa mbola anatiny faritra mena ny district'ny Bekily. Ary mbola maly aza mbola nisy dahalo nanafika tany araka ny antso azoko. Sinavorika. Ny fiompiana. Resaka fiompiana, betsaka ny fiompiana ao amin'ny district'ny Bekily. Raha jerena kosa amin'ny faritra Androimanontolo dia ny district'ny Bekily no fiompy osy ondry. Nefa hatramin'izao efa mihakely ny omby noho ny asany dahalo. Ka ny zavatra apetrako zany, apetrako amin'ny ministre ny défense. Le tiamaone monsieur le député mangala sy mahay agny eo. Mangina vao ka zay raha zay na ihany no fandalovan'ny omby avy amin'ny district Bekily, district Ampanihy, district Benindra. Ao amin'ny Betroka, amin'ny faritra Betroka, Isoanala.
io zany no tena mamono ny ireo district anankitelo reo ka mba miangavy zahay hijery ankaiky ny mahakasiky nyreo Andriamatoa manatrikeo nisy ny tontolo hoany nisy ny tontolo inana ny ao aminay tompoko tamin'ny andro taloha dia tena ny betsaka ny ala betsaka ny zava misy toerana malalaka ao amin'ny distriktin'ny Bekily nefa rava tompoko ny ala kinina sy ny alamanga nisy tao ka mangataka zahay aminao madame ministre zaho efa nandalo tao aminao nefa dirigable ihany tratrako tao ka zay raha zay zany madame ministre mba jereo ankaiky io district Bekily io malalaka ny toerana tena malalaka ny toerana ao amin'ny districtny Bekily zay zavatra hapetraka dia ananatsika ny tany faraparana amin'ny Kofifa zay moa le teo le mpanao le balahazo Kofifa zany hoe fanfanandrifindrify avao zay ka ty raha apetrako zany raha ohatra ka hametraky zay raha zay nareo zay balahazo zay ho lasa lafarinina Bekily no tena betsaka ny mangahazo na balahazo tsisy toerany mihoatra n'izay ny ahy zany dia azafady ministre Nimene ny district Bekily dia misy lycée nivohaina vaovao Bekitro io toerana io mba mangataka monsieur le ministre ho vohana ara-panjakana io toerana io madame ministre azafady nafa maro rehakeo mitovy amin'ny mahakama ao ny nafa mikama tegna mipoka tilay ka nafa maro rehakeo misy milososika le tiahy zany madame ministre mba jereo ankaiky io lycée Bekitro io fa sahirany tenanay nanareo faka manontany fa io mpampianatra ao amin'ny lycée Bekitro io izahay no manampy azy zahay solomba vambahoaka mba hivohany io lycée io farany tompoko farany amafisy koa eto ministre ny défense mba azafady re efa nandalo tao aminao ao monsieur le ministre mahakasika ny tsy fandram-pahalemana misy ao amin'ny district Bekily mba jereo ankaiky re fa tena mijaly io district Bekily io ary porofon'izay ny sary natoronao teto ho any ministre ny fahasalamana azafady kelikely avao to ministre misy ambulance ao aminay ao tsy hoe tsy misy kiragrand fa lombofagna avao raha ao tsy miasa ambulance mangataky zahay fa mijaly ty marary handeha Ambovombe mandeha aia re Fitadrefo tomobily aiky miasa ka mangataky re tomobily zao fa misy ty amaay io le nagnino raha ao lombofagnao avao toko hampiasagna zany mba volagno président hahafahagna miasa azy fa lombofagnao avao raha ao porofy zay io tompona ndraiky tsy manandrify azy sasa tompolahy sotra indrindra tompoko makasitraka makatelina tompoko fantanina anankiray farany tompoko monsieur Sabani azafady tompoko nanome fitenena andao mo tompoko manao azafady kely sotra nanome fitenenana Sabani Pandara avy aty Anosy Andriamatoa prime ministre ianareo membre ny gouvernementa ianareo parlementaire ianareo manavahifana miaramila civily itsika Pandara to place to govavy zava-dehibe tokoa zao projet hoentin'ny Andriamatoa filoham-pirenena izao aty amin'ny faritra atsimo zava-dehibe ho ia
satria ny faritra atsimo a dia malaza hatrizay a fa kerea tsy nianatra tsy mahay a izay dolo ny zavatra mahazo anay aty atsimo kanefa tonga ny fotoana zava-dehibe ho iaho ny andro androany satria hijoroanay miaraka aminareo a avy aty atsimo nyresahana tamin'ny maraina ny resaka développement humain ny resaka infrastructure de base ary ihany koa ny resaka industrie zava-dehibe reo satria raha miresaka ny développement humain tsika dia ilaina dia ilaina ny fananana asa indrindrandrindra resaka infrastructure de base dia niresahana ny lalana ny resahatsika ny resaka énergie ny resahatsika ny resaka rano reo zavatra reo a dia mifameny raha ohatra ka tsy misy ny lalana dikan'izay a tsy misy ny industrie satria na ny antony dia nivokatra any amin'ireo commune rural reo a no ahoditsika aty amin'ny orinasa raha tsy misy indrindrandrindra ny resaka énergie inona moa ny zavatra ila ametrahantsika orinasa tika tenenina am'izay a mifameny reo satria inona ny antony tsy mampisy orinasa aty amintsika ny tsy mampisy orinasa aty amin'ny faritra atsimo dia ny coût de facteur avy dia avy voaresaky ny directeur général ny Jiramanga mba teo hoe avy roa heny ny aty amintsika raha oharina ny Antananarivo dikan'izay a raha mamokatra tsika dia tsy ho lafo satria tsy compétitif amin'ny tsena iraisam-pirenena ny vokatra zay amondratsika ny tiako tenenina amin'izay a mora kokoa ny entana ampidirina avy any ivelany a tonga aty amintsika toy izay ny entana ahodina eto an-toerana izay ny zavatra hita dia maty ho azy le orinasa ka ho ia hoe tsara zao zavatra zao tsara satria handroso amin'izay a ny faritra atsimo satria reo projet reo a ahidina ny vidiny energia satria raha misy ny investisseur avy any satria zahay ne de PME zahay mpandraha raha madiniky dikan'izay a ilainay manao joint venture zany hoe raha anao joint venture zay a dikan'izay tsy mety manontany ihany hoe manahoana ny coût de facteur any aminareo anisan'izany énergie izay tsika mba afaka mametraka orinasa fa raha mbola io prix misy am'izao io a tsy afaka metraka an'izany ka izay nisoranay anareo a fitondram-panjakana manoloana zay zavatra zay satria mahavelom-bolo ho anay zay zavatra zay ary misy création d'emploi manampy atsika amin'ny planning familial zay satria rehefa miasa ny olona reraka rehefa tonga any an-trano avy de matory zay zany zavatra ka mifameny reo satria re olona reo tsy anasy de rehefa tsy anasy izy a de manao zaza zay zany ny zavatra hita fa rehefa miasy reo a dikan'izay a manampy be ka zay tiako tenenina hoe re olona rehetra aty amintsika reo a de olona afaka miasy reo ka rehefa miasy reo a dikan'izay afaka mamelo ny vady aman-janany zay fotsiny angamba satria tsy ataoko lava fa mbola betsaka de misaotra betsaka ya fanontaniana telo sisa raha ohatra ka mety a dia raha mahavita ray minitra asika rehetrarehetra dia mety mandray fanontaniana farantsika orinan'izay a iroso amin'ny valiny ireo fanontaniana sy nisy faneho-kevitra maromaro ihany teo fa nisy ihany ny fanontaniana izay mila anaterana valiny ato madama vetivety aloha dia ramose ato monsieur le député monsieur le député dia faranatsika atsy amin'ny arinatsy fotsiny anakevatra zay Fufu avao dia miarahabatsika rehetra mitsangana tsy manahy avao izy moa monsieur PDG ny kemeko azafady a PDG inona kay fanontaniana ty monsieur le PDG a inona kay mahalafo ny fandefasana entanao aminareo sy ny fandraisana entanao aminareo satria be da be zany le mitaraina nefa atsika mba manana ny port io ataoko hoe mba avantage ho an'ny pont Fort Dauphin dia inona mahalafo azy na mandray entana na mandafo satria lasa miakatra zany ny tsika mba manana an'io zany toko mba mihena ny vidina ciment ny PPN eto Fort Dauphin zay fotsiny ny fanontaniako amin'ny monsieur le PDG dia mitodika amin'ny fitondram-panjakana aho amin'ny mahasolon-tenany vahoakany tenanay monsieur le premier ministre eto misy any taza production ary mety tsy ho izy avao angamba no
ataoko hoe mpandraharaha majinika atao anatin'ny faritra Androy a, dia itsika teo mieritreritra hoe mba afaka tokony hoe hanohana amin'izay ataoko hoe mpandraharaha majinika atao anatiny mba afaka hamoronana asa. Dia io zany mba misy ataoko hoe solotena anankiray io zany ao anatin'ny maro mba miangavy antsika zany atao amin'ny fitondram-panjakana mba hanao an'izay fanohanana zay. Dia ohatran'izay moa ny any Fileoly ao Atsiombe a, dia ny tenanay mba mirehareha satria tamin'ny fotoan'andro ny any Fileoly tsy nisy jirama mihitsy ary sahirana mihitsy zareo tao no nangatahanay amin'ny fitondram-panjakana ny groupe matanjaka satria ny any zareo machine matanjaka be. Dia zay zavatra zay zany mila fanohanana avy aty amin'ny fitondram-panjakana mba hahafahan'ny zareo mandroborobo an'izay. Dia farany indrindra za mba mangataka numéro téléphone Taza Production a, dia ny any Filatex satria mba misy mahakasika an'ilay raketa mena teo a mieritreritra concerné zahay dia mety hahafahantsika miara-miasa. Misaotra indrindra tompoko. Misaotra indrindra tompoko. Ndray questeur. Satria efa manomana ihany koa tsika ny andraisina Andriamatoa filohan'ny Repoblika dia ho farana ny aorianan'ny Andriamatoa questeur ny fanontaniana. Eny tompoko. Zay solombavomoko moa fa zatra miasa na antony rainaraina fa dia atao moa. Any tsy mandeha. Zafady tompoko fa efa zatra miasa hatramiray maraina moko zahay tsy mampanino anay zao. Apetrako amin'ny DG ny fanja angamba ny fanontaniana teo hoe quel environnement no apetratsika ho legevatsika amin'ny taranaka rapitro amin'ity fisian'ny QMM ty mba nanantena ihany aho teo hoe misy volet environnemental ho resahanao fa tsy eno koa tena niharenatsika lasa anao apetrako amin'ny fanja le fanontaniana fa tsy apetrako amin'le DG. Teo hoe mba malagasy ihany anao dia mba inona zany mba fijerenao na ny impact environnemental ataon'ny QMM vokatry ny tiasan'ny QMM ty dia ahoana ny fijerinao ty fisondrotam-piahinana eto Fort Dauphin ty fa tena tsirariny mihitsy à 40 000 ariary le sac de ciment, c'est pas possible ça. Tsy possible mihitsy. Ny fanontaniana faharoa efa resaka environnement ihany moa izy ty le tiomena any Androy dia apetrako amin'ny madame ministre ny environnement sy développement durable le izy mba manana sosokevitra madame ministre teo hoe raha fahanao reboisement ihany amin'ny littoral ny Androy sy Anosiny satria avy aty Sapona tiomena io dia Hatsabelohany feno raha tiomena io na itsika hanao fambolena zany tsy hisy fambolena ovana amin'le tioka avery an-dranomasina vokatry ny Alizé. Ka manao proposition manina tsika tsy manao plantation na cocotier amin'ny sisin-dranomasina iny sady hazo fihinam-boa no sady manao brise vent heveriko fa zava-dehibe zay zavatra zay. Ny farany dia zao projet tsika aby teto zao dia mila main d'œuvre compétente. Tsy hitako eto moa ny ministre ny enseignement technique et formation professionnelle fa zaho mino efa niretsiretinareo zay zavatra zay nefa mba tianay ho fantatra ihany teo hoe ahoana ny école de formation any olona hiasa amin'ireo projet reny satria mba ilaitsika ihany zay ary zay ny tena zava-dehibe ny fanaovana école professionnelle lycée technique professionnel iadina amin'ny zavatra zay. Farany dia mikasika ny cura ny Ambovombe Androy ny région ny Androy azafady dia mba angatahanay re monsieur le premier ministre ny hazahony cura ny Androy autonomie de gestion fa malasa mitsilopilopy araka de façon administrative no sady koa ara-pitaovana io cura ny Ambovombe ny centre universitaire régional ny Ambovombe. Makasitraka tompoko. Makasitraka bakatela tompoko. Iza isika tompoko no andray fitenenana farany na andray fitenenana voalohany avantsika mpamaly eto amin'ivon'ny gouvernement sa tonga dia omena ny Andriamatoa Premier Ministre ny fitenenana tompoko. Omentsika ny Andriamatoa Premier Ministre ny fitenenana tompoko.
betsaka tokoa amin'ny fanomezana fitenenana dia mbola mankasitraka ihany koa ireo rehetrarehetra zay nifandimby teo nanao ny présentation ny orinasa misy anareo indrindrindra ny vinavinan'asa zay hoentinareo amin'ny fampandrosoana ny aty amin'ny faritra atsimo ny nositsika. Avelomboly tokoa ny fandraisanareo fitenenana indrindrindra reny fitanisanareo ny ezika efa vita fa indrindrindra ihany koa reny tetikasa zay mbola tombaninareo atao aty amin'ny faritra Anosy. Ny fijoroana zay ataonareo dia zava-dehibe tokoa satria betsaka amintsika malagasy tsy malala akory fa misy reny ataoko hoe opportunité maro reny ary zay no zavatra tiatsika ambara amin'izao fotoana zao mba tsy hitodika afa-tsy aty Atsimo-Nosy ny masony malagasy satria atia no manana opportunité betsaka ary atia no ataoko hoe mbola tsena vaovao ary zay voalohany tafiditra atia dia ataoko fa anana anjara toerana ray lehibe amin'izany fampirobobona ny orinasa zay. Ny fantaniana zay napetraka ny namana sasany teo dia mazava. Ny fitram-panjakana dia amin'izao fotoana zao mametraka ny fampifanana fiofanana arak'asa fa indrindrindra ihany koa ny fivelarana eo amin'ny lafin'ny fikaroana isamparitra. Efa nilazain'ny filohan'ny République efa ametraka université isamparitra atsika. Zany hoe raha taloha ny université tena amin'ny renivohitry ny faritany. Itsika amin'izao fotoana zao dia manova an'izany ny lalan-tsaina zany ary mametraka ny université isamparitra. Ny antony dia tsotra. Voalohany zony ny tanora malagasy andrato fianarana any amin'ny faritra misy azy. Ray zay. Faharoa, betsaka ny ataoko hoe ny zava-misy azo trandrany amin'ny sepiarina na lalam-piarina maro isan-karazany kanefa tsy ampy ny fikaroana, tsy ampy ny fandalina mahakasika an'izay sepiarina zay. Ary zay nanaovantsika ny université miparitra mba hisy ataoko hoe anjerimanontolo, hisy fomba fisainana vaovao zay anampy anosika isika amin'ny fampivelarana amin'ny fampandrosoana ny faritra tsirairay. Ary zay mahatonga antsika amin'izao fotoana zao faritra anankivaly amin'izao fotoana zao ananganantsika université. Ary miroso amin'izany atsika tsy zay fotsiny tanjona fa ametraka université tsika amin'ny faritra rehetrarehetra ka raha androany miteny ianareo hoe ahoana ny centre universitaire régional aty Ambovombe ataoko fa misy laharam-pahamehana atao ary na dia tsy eto aza ny ramatoa ministre zay misahana ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa dia voapetraka atsika anisan'ny laharam-pahamehana hodinina ny fananganana université aty amin'ny faritra satria mila an'izany koa ny fanosiantsika fampandrosoana aty amin'ny faritra. Ny fananganana orinasa ataoko fa mazava ny fomba fijeritsika amin'izao fotoana zao isaka ny distrika tokony anana industrie zany. Zany fomba fijery zany mametraka n'inona? Mametraka ny hoe mila manangana usine atsika, manangana industrie tsika dia misy asa foronina ao ambadiky an'izany fa indrindrindra koa reny industrie reny dia misy amony izy reny, misy avaliny izy reny ary zay no tsy maintsy ho ataontsika mba ahafahantsika mampiasa manodina ny vokatra rehetrarehetra manangana tsena zay etrehantsika fa ngeza bebe kokoa amin'ny fijerentsika de tombontsoa ateraka an'izany aty amin'ny faritra tsirairay any amin'ny district tsirairay any amin'ny commune paky amin'ny commune zany rehetrarehetra zany. Ary zay no mahatonga isika amin'izao fotoana zao eo am-pandinina ny mahakasika ny hoe ahoana no anomezana aina vaovao ny toekarena eto amintsika taorina ny roa taona zay niainantsika ny Covid efa misy fanapahan-kevitra zay aroso amin'izao fotoana zao eo anivon'ny parlementa rotonta amin'ny alalan'ny teti-bolam-panjakana tondrana fanitsina fa misy ihany koa fandinina sahady
ny hoe ohatrana hoana ny politika eo amin'ny lafiny etra manokana mba hahafantsika hijery ny seperina zay tiatsika ananganana orinasa goavana na orinasa tsaratsarany na madinika amin'ny faritra rehetrarehetra eto amintsika. Zay no ataoko hoe ny fomba anomezantsika aina vaovao ny mpiakarena eto amintsika ao anatin'ny taona manaraka zany. Hitantsika miandalana eo mahakasika an'izany fa ny fanapa-kevitra voalohany zay efa miroso amin'izany fanomezana aina vaovao ny toekarena zany dia farosontsika amin'ny alalan'ny volavolan-dalàna mahakasika ny tetibolim-panjakana sy ny fanitsiana amin'ny fotoana 2024 ity. Ka mila fanohizana trano zany ezika rehetrarehetra zany ary mihitsy manantena zay fa zay ezika ombonantsika zay dia tsy tondra afa-tsy amin'ny fampandrosoana sy ny fandrosoana aty amin'ny faritra tsy mianko. Mankasitraka tompoko. Sotra indrindra Andriamatoa Prime Ministre amin'izay famelabelahana izay ary manasa ireo olona zay mety manana valim-panontaniana sa tonga dia atotrintsika ny président QMM satria ohatra misy ifandraisany any na ny faneho-kevitra ny Andriamatoa Bentanana na ny fanontaniana ny parlementaire angamba ny atotrintsika ny Andriamatoa Ifanja Rakotomalala ny famalina an'izay mahakasika ny vidinentana moa satria misy ifandraisany ny alafosany ihany koa an'ireo atota taxa samihafa isambaratonga no anivonipora zay mety miteraka fiakaram-bidina. Amenanao ny fitenenana. Ho atao fohifohy mahakasika ny sarany ny fikirakirana ny entana amin'ny Seranan-Tsambo tao amin'ny fitondram-panjakana tany aloha sy tamin'ny fitondram-panjakana ankehitriny asara eto ny taleparitry ny varotra sy ny taleparitry ny indostria fa dia efa nisy fitiliana intelo ny efatra mihitsy niditra tsipriany hoe inona mahatonga ny vidinentana eto an-tampon-tanàna sonitra. Tsy manala ny Seranan-Tsambo akory satria hoe zany amin'ny Seranan-Tsambo fa voapirofo fa tsy ny Seranan-Tsambo no mahatonga ny vidinentana ny sonitra. Misy zavatra maro. Ny teny minisitra ny toekarena teo ohatra ny fret zany hoe ny sara-pitaterana mihitsy sy ny sarany sy ny tombom-barotra alain'ny mpivarotra mbola azontsika atao tsara ny fanombatombanana sy ny fanakaroza-kevitra. Zay aloha ny azoko ambara zany amin'iny hoe Seranan-Tsambo hoe mitondra ny fisondrotan'ny vidinentana satria raha ny valiny amin'izao tsia ary nisy audita matetika natao ny fanjakana tamin'izay. Faharoa Andriamatoa Sombavambahoaka mahakasika ny tontolo iainana. Tena mitombina ny fanontanianao ary ny azoko ambara aminao fotsiny dia zao tsy tompo teny fantatreto fa raha ny fanarenana ny tontolo iainana raha ny firosin'ny asa ankehitriny dia tena mahavelom-bolo ary tena mandeha. Amintsika amin'ny teny zao Andriamatoa Sombavambahoaka efa misy velaran-tany 500 hektara nanaovana voly azo zay efa azo trandrahana. Trandrahana zany azo aondrana, azo anaovana vokatra maro samihafa tamin'ny agroforesteria, azo ahodina anaovana palety zay tsy misy ao am-pora amintsika amin'ny teny zao ho tombontsoa ny mpanaraha eto atoerana zany hoe mandeha le fanarenana ny tontolo iainana sy ny fititanana amin'ny faritra tahiry. Za tsy miteny efa vita ny asa be ny fanamby amin'izy io ary amintsika amin'ny teny zao raha tsy voly azo taka ny kininina fotsiny tsony no atao fa nitarina amin'ireo le voankazo fihinam-boa zay mety hitondra tombontsoa kokoa amin'ny tatsaha. Ilay tetikasa nambarako tery am-piandohana hoe tetikasa maharitra lovain-jafy mitondra tombontsoa maharitra dia le mampiena ny entona carbone io dia zao no anatin'izy io. Fampitomboana ny fambolekazo akoatra n'le fanarahana tamin'ny fanjakana, fampitomboana ny faritra tahiry akoatra n'le fanarahana tamin'ny fanjakana ary ny fampiasana ny angovo azo avozina mamokatra herinaratra mba hampihenana ny entona carbone. Ny farany fanamariana hoe ny mpanenanenana tao mahakasika natao Bentanana mikasika ny indrindra ny herinaratra sy ny rano. Anisan'ny fanarahana hatramy-piandohana satria zay napetraka le drafa mpandrosopatra dia hoe ny foto-drafitrasa zay atao dia aleo mba iombonana fampiasana azy fa tsy hoe misy herinaratra QMM dia misy herinaratra ny tanàna, misy ranony QMM dia misy ranony tanàna. Dia ny tanterahana mihitsy zay tsy amin'ny Seranan-Tsambo koa sanatriany zany tsy natao hoe Seranan-Tsambo any QMM fotsiny fa natao ampiasan'ny rehetra na dia mitondra sarany lafo ary zay. Raha ny herinaratra dia avy amin'ny QMM tokoa zao namidiny jirama mandeha amin'ny solika mavesatra. Araka ny teniko teo efa hotokanana tsoatsy ny ametrahana n'ilay ozinina vaovao amokarany herinaratra menga amin'ny masoandro efa vita daholo ny fanadadiana, vita ny fanarahana
tokony amin'ny volana febroary amin'ny taona ho avy ny vokatra ny kilowattheure voalohany avy amin'ny masoandro mazava ho azy madio kokoa ary tokony ho mora kokoa. Tsy avy amin'izay indray ny rivotra manampy an'izay faran'ny taona ho avy tokony hanomboka azo kilowattheure fanampiny. 4 mégawatt eo ny amin'ny herinaratra amin'ny masoandro 12 mégawatt amin'ny rivotra. Mahampy tsara ny filan'ny orinasa sy ny filan'ny tanàna. Ny rano dia teraka resabe tokoa izy io. Hatrany am-piandohana angamba teo amin'ny 9 tapitrisa dolara teo no vola nampiasan'ny QMM miaraka tamin'ny banque raisam-pirenena hanatsarana ny famatsian-drano ny tanànatsika. 10 taona aty afara tsy amin'ny laon'ny intsony ilay izy. Inona ary ny antony? Tokony samy fandinika sy miara-miasa sika inona natonga lay fotodrafitrasa tsy toma mandatsony izy. Na eo ara zay antony zay tsy tarika ela amin'iny tsika fa azoko ambara aminareo androany fa dia tsy ela angamba tsy haiko na eto ministry ny rano ny anaovatsony ny fanarahana eo amin'ny ministère ny rano sy QMM amin'ny anapiny QMM indray mandeha zany ny fanatsarana amin'ny famatsiany rano ho an'ny tanàna ambony vohitra Taolagnaro sy ny tanàna any ambanivohitra amin'ity indray mandeha ity ho ampidirina ao anatiny ihany koa. Zay ny azoko ambara angamba tsy lavorary zany zava-drehetra manana ny fanampiny ty orinasa ity manana ny tsy fambiazana izy amin'ny lafiny sasany ohatran'ny orinasa rehetra miezaka ary ny antoko ny ho avy dia zay fahafahantsika miara-miasa zay miara-mombonatoka zay ny fanjakana manao ny adidiny ary ny sehatra tsy miankina manao ny azy. Asitraka Andriamatoa Kotomalala. Ny fanon-kevitra samihafa voarakotra ary voaray tsara daholo ho ampitaina amin'ny tompon'andraikitra isambaratongany ihany koa ankasitrahana itsika rehetrarehetra amin'ny fandraisana anjara ho antotsika minitra vitsivitsy ny dinikasantsika ahafahantsika manomana ny fiverenana Andriamatoa Filohan'ny Repoblika miangavy kely faharetana ho antsika ny Andriamatoa Premier Ministre atsoina rehefa itoboky ny dinikasantsika. Azafady indrindra tokoa. Iangaviana kosa isika rehetra ipetraka Fikaonandoha lehibe ifotony ho famaritana ny fanatanterahana ireo asa sy ny vina fampandrosoana ny faritra atsimo Madagasikara 2012 jona 2024 ao Taolagnaro ao amin'ny foyer ny Conflacour iarahana amin'ireo ministera tompon'andraikitra ireo olom-boafidy any amin'ny faritra Nosy sy Androy ireo ben'ny tanàna nisy olom-bavam-bahoaka ny loholona ny governoram-paritra sy ireo mpisehatra malagasy rehetra amin'ny fampiroboroboana ara-ekônomika sy ara-tsosiala ny atsimo. Fikaonandoha lehibe ho an'ny fampandrosoana ny faritra atsimo Madagasikara loha hevitra voalohany fampandrosoana ara-tsosialy fotodrafitrasa eo amin'ny sehatry ny fahasalamana ny fampianarana fampandrosoana ny vehivavy sy ny tanora loha hevitra faharoa asa fanajariana lalana herinaratra fametrahana vahaolana mahakasika ny famatsian-drano loha hevitra fahatelo famongorana ny kere fahaleovantena ara-tsakafo fiarian'ny vahoaka ary fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena sy ny fiompiana loha hevitra fahaefatra ny fandriam-pahalemana fotoan-dehibe hifanankalozan-kevitra sy ara-misalahy 2012 jona 2024 ao Taolagnaro ao amin'ny Conflacour napetraka ny